Salama daholo eo, androany isika dia ndao araha hiresadresaka ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao. Ka fitim-baovao moa no ataontsika atao anatin'ity vidéo indray mitoraka ity. Ka ireto manaraka reto no fitinina amintsika atao anatin'ity vidéo ity. Fifidianana député Analalava miandrandra olombavao nivoaka Analalava amin'izao fotoana izao. Fifandraisana eo amin'ny vonona Européanina sy ny Madagasikara mangataka ny hanoloana ambassadeur Européanina izay miasa sy monina a Madagasikara ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao. Ka noho izany dia maro ireo olona izay naneho hevitra toa ny Parrain Auguste isan'izany. Pamilohan'izay dia azadino ny manao komantaira amban'ity vidéo ity mba ahafahana mandravo nandreny hevitra rehetra eny anaovantsika vidéo manaraka eo. Azadino ihany koa ny like ny vidéontsika ary tsarovy ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefany amintsika sy tonga gasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avetrany tonga de vavany ndao ary. Fifidianana député Analalava miandrandra olombavao ny vahoaka. Naseho ny vahoaka Analalava tamin'ny andro sabotsy 9 aprily fa mila olombavao isolo vavazy izy ireo mandritra ny 5 taona manaraka. Porofon'izany ny fanitsakitro ny vahoaka arahina hafaliana tonga nanatrika ny candidat solombavam-bahoaka Ramatoa Sofilira. Sarangan'olona rehetra no tazana manotrina an'ity candidat izay natolotry ny vondrony Iromara ka toa Andry Sojabe fikambanam-behivavy ary ny tanora. Hafaliana no hitasoritra eny amin'ny endriky ny vahoaka Vorolamina ary izany indrindra no nilazana fa miandrandra olombavao isolo vavazy izy ireo. Nisy mifandraisana mitenenina izay ny fandimbiasana izay ny henona ny hetiheta-bahoaka mba ahafahana mifanolo-kevitra enti mampandroso any distrikana Analalava. Etsintan'izay fifandraisana Madagasikara sy ny vondrona Européanina mangataka ny hanoloana ny ambassadeur ny fitondrana malagasy sy mba nandrahona ny fiarah-miasa amin'ny malagasy sy ny vondrona Européanina amin'izao fotoana izao. Tapaka tanteraka ny fifandraisana teo amin'ny gouvernemanta malagasy sy ny masovo ny vondrona Européanina. Ramatoa Isabelle Delattre Burger ny alakamisy 4 aprily 2024 nangataka ny hanoloana anty masovo vondrona Européanina ity izay miasa sy monina ao Madagasikara ao ny fitondrana malagasy. Efa niparitaka tamin'ny Facebook ity vaovao ity ary no amafisy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny vondrona Européanina tamin'ny fomba ofisialy ny hoe nangataka ny hanoloana masovo ny vondrona Européanina Isabelle Delattre Burger ny fanjakana malagasy hoy ny fanazavana avy tamin'izany tompon'andraikitra izany. Ny antany olana moa dia ny fanehoan-kevitry ny fanesy momba ny lalàna famosirana ny mpanolana teo ihany koa ny fanakianana ny haratsian-dalana misy ao Madagasikara ao amin'izao fotoana izao. Lasa aiza avokoa ny vola natao hikojakojana ny lalana hoy ity ramatoa ity. Nikian'ny mafy ihany koa nizotra mpifidianana filoham-pirenena tamin'ny volana Desambra lasa teo ka mety tsy mahazaka kina ny fitondrana ka tsy maintsy hisy ny fiantraikany eo amin'ny fiarah-miasantsika amin'ny vondrona Européanina izao fanapahan-kevitry ny fitondrana malagasy izao. Io no fanamarihan'ny mpanara-baovao avy amin'ny mpanositra raha toa ka mankasitraka tanteraka ny fanapahan-kevitra ny momba ny fitondrana. Heverina fa mety ho amin'ny faraparan'ny volana Septambra 2024 no tonga ao Madagasikara ny misolo toerana azy. Ity vaovao ity moa dia nitsongaina avy tao amin'ny lohateny gazety lehibe iray izay mipisehy isan'andro nivoaka tamin'ny alarobia farany teo mikasika ny fangatahan'ny fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny ministry ndrarahambahiny ny hampodiana Ramatoa Isabelle Delattre izay ambassadeur ny vondrona Européanina miasa sy monina ao Madagasikara ao. Ka ireo voalazako rehetra ireo no voarakitra tao anatiny izay lohateny baovao izay. Toe-javatra somary tampoka sady nanaitra ny olom-pirenena mpanara-baovao ka niteraka fanehoan-kevitra politika samihafa teny anivon'ny fiarahamonina sy tambazotserasera teny. Isan'ny nitondra ny heviny mahakasika io vaovao ny ely io ny filohany antoko tsara tahafina sady ambassadeur malagasy teo aloha Parrain Auguste tao amin'ny page Facebook-ny. Raha ny fomba fijeriny io mpanao politika io dia tsy hevitry ny ambassadeur ny vondrona Européanina manokana ireny fanambarana miaro fanakinana nentiny ireny fa efa nahazo fankatoavana avy any Bruxelles mihitsy ka ho diso lalana ny fanjakana malagasy raha mizingizina amin'ny heviny ho izy hatrany. Ao anatin'izany rehetra izany no tanisainy Parrain Auguste ireo heveriny ho mety fiantraikan'io fangatahan'ny fanjakana malagasy io amin'ny fampodiana ny Ramatoa Isabelle Delattre io vao maika hampikatso ny famatsiam-bola iraisam-pirenena io fangatahany io ho izy hatrany. Raha izay no mahakasika ny fanehoan-kevitry ny Parrain Auguste amin'ny vaovao izay mandalo mahakasika an'izay ambassadeur Européanina izay dia naneho heviny ihany koa ireo mpanositra maro toa Andry Fanir Soerneve toa Andry Kotolela Maitsoambo izay samy nilaza ny hevitra an'izy ireo ary maro moa ny komantera mandeha etsero mahakasika an'izany vaovao izay miely amin'izao fotoana izao.
fa raha amiko manokana kosa tsy adala akory ny fanjakana malagasy amin'izay fanapahan-keviny zay ka hoe hanaonao fahatany fa matoa izy manao an'izay fanapahan-kevitra zay dia hitan'izy ireo sady tsapan'izy ireo fa tsy mety amin'izy ireo ny fiarah-miasa amin'io raha matoa io ka mety ho zay no antony nahatonga azy ireo nandray an'izay fanapahan-kevitra izay satria manko sarotra na ho an'ny tsirairay aza no hiara asa amin'olona izay hitany fa tsy hifanaraka sy tsy metimety aminy hiara asa aminy satria raha ny fiarah-miasa amin'ny andavany sy ho ela no tian'izy ireo hatao ka aleo avy hatrany mandray an'izay fanapahan-kevitra zay dia ny aloha mba ahatonga olom-baovao ndray ny eo izay heverin'izy ireo fa afaka hiara asa tsara amin'izy ireo. Ety am-pamaranana ndao raha ho resahana kely ny firitsanako vidiny sombavambahoaka any amin'ny faratany any. Raha nahita artista maromaro isika izay samy vonona hirotsaka amin'ny distrika izay fiavian'izy ireo avy toa Andridain rotsaka izay hirotsaka any Befandriana Avaratra any. Eo ihany koa ny mpanakanto Vanessa izay nirotsaka ao Antsuy dia Jean Rigaud izay nirotsaka ao Mandritsara. Mbola niampy artista iray hafa izany firitsanako vidina amin'ny sombavambahoaka izany tamin'ity androandroany ity izay nanaitra ny maro raha nahita any Dr Jimmy na koa fantatry ny maro amin'ny anarana hoe le Jimmy 415 izay nirotsaka ao Mandritsara ao amin'izao fotoana izao. Tamin'ny andro ny 4 aprily 2024 tokony ho tamin'ny iray ora sasany tafapetraka ao amin'ny OVEC na organe de vérification et d'enregistrement des candidatures Mandritsara ny toto taratasy firitsanako vidiny Randrianjafy Aurélien di Lalembe sy Dr Rakotonavory Jimmy Hilarion di le Jimmy 415 vonina hitondra vavany vahoaka ny Mandritsara sy hitondra hetaheta-ny maharary nimponina ao androna izy ireo tsy tonga hitondra korontana fa hitondra filaminana ady masina izy ity ka tsy mila ady na korontana io ny teny fohy nataony candidat Lalembe. Tanàna iarahamanana izy ity atao zay fomba rehetra hampalaza atsika ato amin'ny faritrandrona ho isatrany mba ho reharehantsika sady vonina antsika izany. Tena isolo vaovao antsika vahoaka no tanjona ary hitondra vahaolana ho antsika vahoaka no kendrena hoy hatrany Dr Jimmy 415 candidat sombavambahoaka fahatelo nanatitra ny taratasy firitsanako vidina izy ireo izay fantatra teto fa indépendant izy roa lahy ireto. Araka izany ara dia raha toa ka lany daholo ireo artista izay nirotsaka amin'ity fifidianana sombavambahoaka ity dia mety ahita artista maromaro isika ao Tsimbazaha zao afaka fotoana vitsivitsy eo asa raha mba ahoana re raha toa ka ireo artista rehetra izay milatsaka dia lany avokoa. Andrasantsika eto ny toy n'izay fa izay avy ety amin'ny Ouattara gasy dia mitsodrano sy mirary soa hatrany ireo rehetra izay nilatsaka amin'izany fifidianana sombavambahoaka izany mba ho lany soamantsara ary mba ho tanteraka ny hetetan'izy ireo amin'izay fahalaniny sombavambahoaka izay. Izay ary no ela tomboko lasy tomboko vavy manasitsika rehetra anao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba ahafahana mandravina rehetra rehetra no afatsika vidéo manarakeo manasitsika ihany koa ilaiky ny vidéo antsika ary tsarovy ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay references tomboko gasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.